Malahelo zahay satria tokony fanampy hataon'ny vahoaka, vahoaka mahantra mijaly nefa misy misaka azy, malahelo zahay vahoaka ny Toliara. Antony, noho ny tsy haiko fa miaky amin'ireo ambohibe tsy haiko resaky politique vasa tsy haiko ny antony fisakanandrozy azy. Ny ataonay moa miaky amin'ny ho hita eo avao le valiny, miakina amin'ny mpitariky sy ny raha fa ny vahoaka mitezitra an'izao tsy mankasitraka ny fitondram-panjakana. Ah, tsy hoe hanongana fa tsy mankasitraka zahay fa tsy hay hoe hanongana. Le raha moa misy izahay tsy mankasitraka ny zavatra ataon'ny fanjakana fisakana ny fanampiana ny vahoaka izay sahirana izay fanampiana hiantraika aminay mivantana izao noho izany malahelo zahay fe mbo mandefitsy zahay amin'izao heky afara raha ohatra tsy mitohy mitohy le manahaka zao mety hirongatsy ny vahoaka izay. Ny fitarainanay izany izahay tanora eto any Toliara sy ny vahoakan'i Toliara dia malahelo malahelo dia malahelo ny fonay safe izany ny ray aman-dreninay mahatsinjo an'izay fijalian'ny mahantra any Toliara ve dia sakanana tsy hanome izay fitaray fijalian'ny vahoakan'i Toliara izay moa ve azonay fantary fa tsy ho ana ray aman-dreny hafa tsy ankoatry ny fanjakana ve zahay Ha hitsinjo izay fijaliana mahantra aty a Toliara traboina aminay aty. Ary ny hetahetam-ponay izany amin'izao fisakanana tsy nahatonga ny Telethon ho nizaray ta Toliara io dia anisany mampiova ny eritrerinay izahay vahoakin'i Toliara satria mahay ny safidinay izahay tanora eto Toliara. Anarako Mademoiselle Victorine. Eh, naho nisy telethon ty ato henonay amin'ny télé hoe isan'izao Toliara ao amin'le tsaboina hoe fanomeza ho an'ny député olom-panjakana maro de iny amizay zany lasa zahay avy hamonjy an'io de tapoko hitanay hoe tsy lefy hoe raha zao tsy fa tsy misy koa de tsy hainay antony fa zahay aza malahelo koa ka noho ny hoe tsy fisian'ny raha tokony ho natao. Tena sy izay sitraponay nahatongavanay aty satria hitanay an-tany maro any tena tanteraka izany hoe tsy manahaka an'izao io Toliara etoa tseriky zahay hoe tsy misy hoe tsy tanteraky tsy hainay antony hoe ino zahay aza tseriky olo Toliara manontolo tena maro ato. Andro sabotsy zao tsy manao an'izao ato fa noho ny ty raha ty avian'olo maro eto nefa tsy izay zay ty raha nisy fa hoe tena diso hevitsy ty olo iaby tena tseriky. Olga. Ny zavatra tena mampalahelo anay dia izahay tsy mahazo vaovao tena marina. Ny tvm tsy mamoaka vaovao tena marina. Ny ny inona moa izy teo? Ny TV plus indray manomboka miovaova tsy mamoaka vaovao tena marina. Ny radio viva tena tsy mandeha efa efa-bolana zay. Ny télé viva ihany no afaka mamoaka ny tena vaovao marina nefa tsembatsembanina ny anelanekelany eny, simbaina le sary, simbaina le feo.